zao androany no atao ny diniky ny raha ny gouvernemanta sy ireo mpiaro-mindantaka amintsika reo ny amin'ny andrafetatsika ny tetim-pivoarana vaovao izay lazaintsika fa dia plan émergence Madagascar izay hitondratsika ao anatin'ny fepitoana 2024 ka hatramin'ny amin'ny 2024. Ny naseho androany dia nanamafisyatsika ao anatin'izany tetim-pivoarana vaovao zany ny vinan'ny filohan'ny Republika sy ireo velirano 2020 izay anatanterahitsika ny politika akapobean'ny fanjakana misy eto amintsika eto Madagasikara. Napetraka ho fomba fiasa anty gouvernemanta aty ny fahaizana miara midinika amin'ireo mpiaro-mindantaka reo. Nankasitraka zany zareo dia anomeko ny sosikevitry ny zareo. Sosikevitra andrasantsika aminy dia tsotra. Fantatsika amin'izao fotoana zao fa misy tetikasa na programme anasa izay arahantsika miaraka amin'izareo. Ireo programme anasa ireo dia tsy maintsy arindra amin'ny programme vaovao, amin'ilay tetim-pivoarana vaovao. Zareo koa dia lina dia lina ahafantatra ny tetim-pivoarana tsika mba ahafantatra zareo mandrindra koa izay tetikasa na programme anasa vaovao izay anoanany zareo ny tetim-pivoarana fampandrosoana ny Madagasikara. Ny zavatra tsy maintsy apetratsika dia ao anatin'ny fandinina na amin'izareo na amin'ny seritra tsy miankina fanjakana na amin'ny fiarahamonim-pirenena sy vahoaka malagasy amin'ny kapobeny dia tsy maintsy miroso aingakaingana zany atsika satria efa mamolavola sady atsika ny teti-bola-panjakana amin'ny taona 2024 ka ny teti-bola-panjakana amin'ny taona 2024 dia zavatra anankiray entitsika na fitaovana anankiray entitsika fanatanterahana io tetim-pivoarana fampandrosoana firenena vaovao io zany. Zay no fampiresahana tamin'izareo ary misaotra isika zareo satria ao anatin'ny mangarahara no anaovantsika azy ary indrindra ao anatin'ny fifanajana no nanaovantsika an'izao dinika natao androany. Dingana manaraka dia fanarahana fa ao anatin'ny roa herinandro zareo anome antsika ny sosikevitry ny farany fa nanome sosikeviny izy amin'izay seratra izay tiany zareo iasana fa misy fandravonana zany sosikevitry ny zareo rehetrarehetra ao anatin'ny roa herinandro. Ny zavatra tiako ambara amintsika dia tsotra. Tsika dia nanapa-kevitra fa hiasa aingana ka tsika tsy andry fotoana lavantsony fa ao anatin'ny ray volana eo na mihoatra kely io dia ananatsika eto Madagasikara ny plan émergence Madagascar ao amin'ity 5 taona vaovao ity zany. Tsy misy na dia anankiray ny exigence andasandreo amintsika. Zareo dia mpiaro-mindantaka amintsika ny tadiavy zareo dia hoe rehefa vita io dia miasa aingana atsika mba ahafahantsika manatanteraka azy. Lina dia lina zareo anampy Madagasikara amin'ny fanandratra antsika firenetsika. Be dia be ny zavatra io azo adino fa raha nanitsy teti-bola 2024 tsika dia niezaka nipetraka tao anatin'ny cadrage natao tamin'ny taona 2024 ao anatin'ny fanajana ny continuité de l'état tsika ny teti-bola 2024 dia tena teti-bola anankiray izay feno dia feno amin'ny fanatanterahana ny vilan'ny filohan'ny Republika sy fanatanterahana ireo velirano 2020 reo. Izay no mahasamihafa azy. Zany hoe miainga amin'ny teti-bola loi de finance initiale atsika izay mirindra tanteraka en politique ankapobeny fanjakana. Nous avons consulté justement les partenaires techniques et financiers
conformément à la décision qui a été prise lors du dernier groupe de dialogue stratégique. Nous avons justement sur une base de la base d'une version préliminaire du plan émergence Madagascar 2019-2023, à la fois insister sur la vision du président de la République, sur les 13 engagements du président de la République et surtout comment on a décliné effectivement la politique générale de l'État dans ce nouveau plan. Ils ont beaucoup apprécié notre méthode de travail dans le sens que on reste dans une voie d'inclusion. Ils sont nos partenaires, on se respecte et que nous devons maintenant avoir tous les éléments, aussi bien du secteur privé que de la société civile, que des partenaires comme des partenaires, des bailleurs de fonds traditionnels, ces partenaires de développement, leurs commentaires pour qu'on puisse aller très vite, sous 2 semaines, vers la consolidation et espérer avant, disons, 1 mois, avoir un plan qui sera, disons, expliqué à l'ensemble des forces vives nationales, pour partenaires, par son Excellence Monsieur le Président de la République.